Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny fandraisana mofon'aina isika amin'ity alakamisy maraina ity. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola afaka mandray ny fahasoavany indray ihany koa amin'izao maraina izao. Aloha hidirantsika ny amin'ny mofon'aina anio dia hivavaka isika. Andriamanitra Rainay tsara indrindra o, misaotra Anao ny amin'ny fitiavanao. Alainao izay amin'ity maraina ity, omeo anay ny faharetana, omeo anay ny fitiavana ary ampitomboy ny finoanay hatrany. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Lohateny mofon'ainantsika androany dia manao hoe taratasy alefa any an-danitra. Any amin'ny Hebreo toko fahaefatra andininy fahenina ambin'ny folo manao hoe, Koa aoka isika hanatona ny seza fiandrianan'ny fahasoavana amin'ny fahasahiana, mba hazahoantsika famindram-po sy hahitantsika fahasoavana ho famonjena an'izay andro mahory. Amena. Tsy asa fanavotana noho ny fahotana tsy akory ny vavaka. Tsy asa fanonerana ihany koa izany. Tsy tokony hanatona an'Andriamanitra toy ny mpanota voaheloka ho faty isika, satria efa naloan'i Kristy ny sazin'ny fandikan-dalàna izay nataontsika. Efa nanao fanavotana ho antsika Kristy, efa nodoviny tamin'ny rany ihany koa io fahotantsika io. Ny fangatahantsika dia ohatran'ireny taratasy alefa avy ety an-tany ho any amin'ny Raintsika any an-danitra ireny. Azo antoka fa ho tonga any aminy ny vavaka sandratra amin'ny fo marina sy fo feno fanetren-tena. Hainy ny mamantatra ny fahatsoram-pon'ny zanany natsangany. Mangoraka antsika ao anatin'ny fahalementsika Izy ary manatanjaka antsika ao anatin'ny fahosantsika. Hoy Izy manao hoe, Mangataha dia homena ianareo. Olona maro no tsy mahafantatra an'izay tokony hangatahany sy tsy mahay mangataka araka ny tokony ho izy ihany koa. Kanefa, malemy fanahy sy be fitiavana Andriamanitra. Ampiany izy ireo noho ny tsy fahatanterahany ka ataony eo am-bavany ny teny. I Kristy no Mpanalalana antsika. Ankasitrahan'ny Ray ny vavaka rehetra atao eo amin'ny lovia volamenan'ny fahamendrehan'ny Mpamonjy. Antsika avokoa ny teny fikasana tsirairay ao amin'ny Tenin'Andriamanitra, anao izany, natao ho anao ireo teny fikasana ireo. Asehoy ao amin'ny vavakao ny fampanantenana efa nomen'i Jehovah e! Takio am-pinoana io teny fikasana io. Manome toky antsika ny Teniny fa raha mangataka amim-pinoana isika dia ho azontsika ny fitahiam-panahy rehetra. Mangataha noho izany, mangataha hatrany an! Te handray mihoatra noho izay nangatahanao sy noeritreretinao ianao. Beazo ihany koa ny tenanao hatoky tsy misy fetra an'Andriamanitra. Apetraho Aminy ny fanahianao rehetra. Andraso amim-paharetana Izy fa hiditra an-tsehatra ho anao. Dia izao ry havana malala, mila manatona an'Andriamanitra isika. Tsy amin'ny toe-tsaina manamari-tena fa amim-panetren-tena sady mibebaka amin'ny fahotantsika. Manana haren'ny lanitra Izy hanomezana an'izay ilaintsika. Masina Andriamanitra ary isika tsy maintsy mivavaka, manandra-tanana masina tsy amin'ny fahatezerana na amin'ny fifandirana. Mila mikatsaka ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinana aloha isika. Ary noho izany dia aoka isika ho vonona handray an'ireo fitahiana izay arotsak'Andriamanitra amin'izay mitady Azy amin'ny fo manontolo, amim-pahatsoram-po sy fahamarinana. Amena. Ry Tompo tia anay ô, misaotra Anao ny amin'izany fitiavanao anay izany. Tao amin'ny lalan'ny Fanahinao Masina izahay hanatona Anao amin'ny toe-tsaina feno fanetren-tena, Ary ataovy ao am-bavanay izay tokony hangatahanay satria tsy fantatray ihany koa izay mahasoa anay. Ampianaro izahay ihany koa ny isan'ny andronay ary hankasitraka ny fotoana rehetra sy ny zavatra rehetra izay avy aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Tsarovy re ny Tomponao.